Andriamatoa lehibe ny faritra Melaky. Andriamatoa lehibe ny faritra Melabe. Ianareo mpiara-miombona amiko ao amin'ny FIDA izay mamitangiraka eto amin'izao fotoana izao, na ny avy any Anjilambato zany na ny iray tanindrazana ihany koa. Misaotra anareo tompoko miaraka mamarana izao atrik'asa izao izay entisika amaranana ihany koa zany ny tetik'asa D2M dingana voalohany. Misaotra anareo everiko hoe hitondra teny ireto namana hafa avato andrefanato aho amin'izany teny izany. Misaotra ianareo izay lehibe ary ihany koa misaotra ny projet D2M izay nanatanteraka ny ekipan'ny projet D2M izay nanatanteraka izany tetik'asa izany miaraka amin'ireto mpisehatra marobe amin'ny isa tokony karazany samihafa ireto. Hoy Andriamatoa lehibe ny faritra teo hoe mirehirehy izay hozy izy manana ny tetik'asa D2M. Mino aho fa tsy mirehirehy fahatany izy fa matoa izy mirehirehy dia nahatsapy izy fa nahita vokatsoa tokoa teo amin'ny fanatanterahana izany tetik'asa izany. Ka raha ianareo no mirehirehy dia izay mirehirehy bebe kokoa no ianareo. Fa tsy mety raha izay irehirehy fahatany any Antananarivo any, nefa izany tsy misy vokatra akory miseho tatia dia mamenatr'olona ny zavatra nataontsika raha amin'izay fotoana izay. Kanefa dia ny fitenenanao an'izany Andriamatoa lehibe ny faritra dia naovanay fankasitrahana tokoa ho anareo rehetra indrindra izay misehatra nanatanteraka lofosa tamin'izany asa izany. Arak'izay lazaiko izay dia betsaka tokoa arany zava-bita voalazantsika teo zany hoe zava-bita zany. Izany dia nisaorana ny araky lazaiko teo ny FIDA izay namatsy ny vola ho antsika amin'ny ankapobeny ny faritra izay tsy nanosy-botanana teo amin'ny fiaraha-miasa ihany koa. Ianareo tantsaha indrindra amin'ny karazan'ny asa tandrifanareo avy, ny mpamboly, ny mpiopy, ny mpanamboatra fitaovana ihany koa. Ireo mpampindram-bola madinika araka fomba fiteny azy, nefa raha vola madinika natondraminy navitana zava-bavety avy eo. Ireo ihany koa mpiara-miasa misehatra hafa toy ny ao amin'ny élevage, ao amin'ny fiompiana zany, ao amin'ny jono, ny amin'ny asa vavety tsy adino, ary indrindra ny eo amin'ny fananantany ihany koa izay miara-nanatanteraka ity tetik'asa ity. Raha nangataka Andriamatoa chef de région teo hoe chef de région anankiroa mihitsy moa zany hoe mba hisy programme. Raha ny tena marina dia efa miditra programme tokoa, misy programme hafa akoatra amin'ny D2M izay miasa aty amin'ny faritra Melabe sy Melaka dia tsy inona zany fa ny programme Formaprod. Dia ohatra miapahan'ny asa izay niandreketan'ny D2M teo aloha dia misy alefantsika any Formaprod toy ny ohatra hoe ny fampianarana ny olobe zany. Akoatran'izay dia raha nangataka ianao Andriamatoa chef de région mikasika ny fiompiana dia misy tokoa ny composante izay hisy hijery ny fiompiana ao anatin'ny tetik'asa amin'ny dingana faharoa. Ao anatin'izany ihany koa ny fametrahana ihany ny couloir de vaccination toy ny nanaovana tamin'ny dingana voalohany, ary misy formation zany araky lazaiko teo.
ao anatin'ilay programme format prod. Betsaka ny zavatra vita manantena antsika fa mbola ho betsaka noho izay ihany koa ny ho tanterahina dia mbola ho faly toy ny androany ihany koa isika rehefa tapitra ny fotoanan'izay. Kanefa ina tiako lazaina amin'ilay kanefa, le kanefa dia izao faly isika eto amin'ny faritra Melabe, faritra Melaka, ho faly tsika rehefa tapitra ny projet. Fa faly ve Madagasikara rehefa vita na mahita hoe nahavita zavatra ohatran'izao ny tetikasa D2M, tsy afaka ny faly izy raha tsy mahafantatra fa nisy tokoa izany ho an'ireto ray tanindrazana aminy. Tiako ambara dia izao, afatra apetraka ho an'ny ekipan'ny projet amin'ny ankapobeny ny fampahafantarana ny asa vitantsika re olona dia aoka atao zava-dehibe mihitsy mba ho fantatritsika na ny mponina eto anivon'ny région na ny manodidina ny région na eraky Madagasikara mihitsy dia tokony hamatatra izy communication tsara zany mikasika izay zava-bitany D2M, ny fomba fiasany D2M ary ny asa raha ilazako hoe ny hatramin'ny hoe ny isan'olona izay misitraka ary miasa miatsehatra ka nahita tombotsoa teo amin'ny fiaraha-miasa ny D2M. Io dia misy karazany io, misy ireo izay nahazo tombotsoa direct na bénéficiaire direct moa na manana impact direct amin'ny projet, zay zany ilazantsika azy. Fa misy koa ireo izay bénéficiaire indirect toy ny hoe ohatra nga ataontsika fotsiny hoe raha ny mpamboly vary zao dia ny apombo izay avy eo amin'ny vokabary dia ampiasaina ho an'ny sakafo kisoa. Izay tsy dia tena nahazo fanampiana direct zany avy amin'ny D2M, kanefa noho ny fitombony ny apombo dia nahazo sakafo kisoa bebe kokoa izy ohatra zany na ihany koa hoe satria nitombo ny velaran-tany dia lasa nila fitaovam-pamokarana misimisy kokoa dia nampitombo ny isan'ny asa zany eny ambanivohitra izany rehetrarehetra zany. Izany hoe misy zany roy mampitohy antsika rehetra ny karazana zotram-piarina dia ho anatin'izay roy izay daholo fa tsy mifakaiza. Dia izany rehetra zany no tokony aseho antsika amin'ny mpiray tanindrazana amintsika eraky Madagasikara fa tsy ho an'ny région irery ihany. Ireharehantsika izay ary mbola irehire bebe kokoa tsika rehefa fantatry ny olona ny ataontsika zany etỳ toerana. Izay ngamba ny tena hoe afatra azoko sy tiako indrindraindrindra nampitaina amintsika rehetra fa dia mankasitraka tamin'ny zava-bita ilay olona ary mankahery amin'izay mbola miandry atsika mandritry ny taona vitsivitsy iarahana amin'ny D2M sy ireto mpiara miombina antoka amintsika rehetra na ny mpampindram-bola izany na ny mpisehatra rehetra etỳ toerana dia mirary soa indrindra tokoa misaotra.